Manoana ny zava-misy azy miatrika fanapitena ny fampianarana ambony sy fikeroana ara-tsiansa dia nanambara ny sindikan'ny mpampianatra sy ny mpikaroka mpampianatra fa hanatanteraka anjery manontolo sy toeram-pikaroana maty mandritry ny roa andro ny volana aprilo avy izao. Hetsika izay entin'izy ireo anairana ny fitondram-panjakana hijery ny zava-misy eo amin'izay sehatry ny fampianarana ambony izay. Tadim-pavao Jemy Miara-Daniela. Anatanteraka anjery manontolo sy toeram-pikaroana na Université Morte mandritra ny roa andro ny Université miankina amin'ny fanjakana sy ny foibem-pikaroana nasionaly manerana ny nosy ny faraikambinifolo sy ny faharoambinifolo ny volana aprilo avy izao ho fanerana ny fanjakana manoloana ny zava-misy amin'izao. Voalohany, ny mikasika ny fahitana fanapahana roa mifanipaka sady mifanohitra nefa dia samy didy tsy azo ivalozana nataon'ny fitsarana avo momba andalam-pandrenana ny fandimby. Izay mikasika ny tolo-dalàna momba ny fizakatenan'ireo anjery manontolo ny toeram-pampianarana ambony sy ny toeram-pikaroana nasionaly kanefa dia samy ao anatin'ny fitondrana iray mijoro. Fanapahan-kevitra izay midika fa fanapotehana amin'ny endry mivantana na akolaka ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ataon'olombitsy ny CSS. Hijoro hatramin'ny farany ny CSS raha tsy mivoaka ny lalàna mifehy ny fizakatenan'ireo anjery manontolo ny toeram-pampianarana ambony sy ny toeram-pikaroana nasionaly araka ny andininy 5/50 teboka iray teboka 4/50 ao amin'ny lalàm-pandrenana. Aorian'io andro Mathieu dia isy ny tombana isa-tsampana manoloana ny fandraisana ho mpiasam-panjakana raikitra an'ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra. Mitaky ny fanatanterahana ny zosy asan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra voafaritry ny didy aman-dalàna manan-kery ihany koa ny CSS toy ny fandoavan'ny fitondram-panjakana ireo vary mangatsiaka toy ny fisotrahana maintien en activité ny fandoavana ny indemnité de recherche et d'investigation ho an'ireo retraité chercheur ny fampiarana ny lalàna laharana 20/25 tsipika ohatraohatra 5 mikasika ny sata mifehy ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ny fandoavana ara-potoana ny vatsim-pianaran'ireo mpianatra sy ny karaman'ireo mpandraharaha. Ny tondran'izy ireo fanamariana ihany koa ny mikasika ny raharaham-pirenena toy ny tokony ampiarana ny tanitan-dalàna ny fitondrana tsara tantana ka ho lavitry ny gaboraraka sy fanaovana tantely afadrakotra ny harem-pirenena amin'ny sehatra rehetra. Misedra olana ara-pahasalamana ihany koa ny mponina amin'ny distrikan'ny Moramanga, Brikaville, Tomasina voaloha sy faharoa, vokatry ny fitrandrana kobalta sy nikel ao Ambatovy, sahala amin'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Nosy vokatry ny fitrandrana fasimenty, koa dia manao antsoavy ny mpitondra mba hijery akaiky ny toedra ratsy andrefepetra entitra mifanandrify amin'izay ihany koa ireo CSS.